Hello les loulous! Route originale la mihitsy koa zany. Hi! Babe mpanao be. Salut à toi jeune entrepreneur. Asan'ny olona te anakarena vetivety sy te hisasatra fotsiny no mijery an'ity vidéo ity. Bon, kezakeza daholo zany any amin'ny faritra iva na faritra avy na faritra tena ny za zany androany dia hanolotra vidéo anareo araky ny teny Einstein hoe no man no croire raha midika amin'ny teny gasy izy dia hoe ny tany dia globe rafesina zany zay voaka maty ka manjam-pahafantareo aloha zany dia manasa anareo zany mba hijery an'ity vidéo ity e. Ty vidéo ity zany to dia atokana antsika vahoaka malagasy tonga dia hoe le mitsongo vohomana le hoe sakafo rapiso dia davina amin'ny herinandro reny efa tsy natokana ho an'le olona efa manana zanaka mianatra any amin'le école en litre reny ty zany fa to dia hoe misy cause miainga ho antsika madinika zany. Dia tsy haiko aloha tsisy otsanareo mpitondra fanjakana zany zay mivory andro aman'alina zany nareo mandinika an'le hoe ahoana ny ampidinana an'le vidim-pianana zao zany zao le izy vokatra ny fivorianareo tamin'ny alina dia nidina 550 ny vidin'le menaka raha ohatra ka hoe 7 izy teo e. Milainareo fa mba hovay ihany le mpamosavy miconseiller anareo amin'ny andro alina fa ohatrany tsy maharaka le tena fiainana miainga aty ivelany aty izy. Vitsy zay fiarabana fa zao zany anao tuto anareo ahoana ny atao ny astuce atao raha ohatra ka hoe ray alina fotsiny ny vola ahafahana miantsena dia inona ny atao mba ahafahana mahandro sakafo dia ny tuto ataoko anareo androany zany dia ny sakafontsika androany dia hena bory sy voanjo kisoa ampiarahana amin'ny voatabia amin'ny bory. Voatabia amin'ny boaty. Teneniko anareo zay dia ray alina ny vola netiko ny antsena laniko tamin'ny vidina arona le izy fa mahatsara an'ity mba afaka asiana lamba maloto ty avy eo na asiana hoe fampirimana akanjo anaty armoire. Tsika le hena bory sy voanjo kisoa dia ny zavatra ilaina voalohany dia hen'omby. Hitanareo atao le mahazo tavitaviny kely. Arak'izay dia ilaintsika anaovana hena bory sy voanjo kisoa dia haricot vert amin'le tanora zany no tiany vidiko ty. Ho azy tsy adino menaka raha te ho faty vetivety dia ty menaka mandry ty vidina. Le voatabia ty amin'ny bory dia mividy voatabia dia mividy bory. Karakarana tsika zao dia araka ny teneniko anareo dia ty le hen'omby dia ataovy mahazo an'le taviny kely hitanareo tsaratsara kokoa izy ohatr' zao dia manomboka tapahantsika amin'izay. Potipotehana ohatry ny toto kely izy amin'izay tsy miavy eo zay tsy nahazo. Zao. Tsika ny tongolo mahatsara an'ity tongolo ity indray ny avantageny dia tsy mampitomany izy fa le vidiny ihany sisa mampitomany dia tandremo ho rehefa manapaka azy a. Haricot vert indray alaina io izy zao hitanareo io dia alaina dia asorina ny kirany dia avy eo tapatapahana. Zay dia alaina amin'ny menaka dia endrasana mamay tsara. Tsapaina hoe mamay ve? Zay vao arotsaka ny tongolo. Arotsaka ny tongolo dia tsara mampiasa sotro be hazo raha tsy manana dia mangata bois de rose any amin'ny Pablo Escobar bleu. Zay dia arotsaka ny hen'omby dia afaka manomboka ny kiendiendin'ombinareo arorona tsara atao mahazo an'ilay tongolo tsara. Tandremo may. Arak'izay dia arotsaka ny haricot vert dia somary asiana rano kely. Amin'izay somary petsapetsa tsara. Dia vita ny hena bory sy voanjo kisoa dia saromana dia miandry tsika. Mandrapamasaka ny sakafo dia tsetsatetsa siaritra kely raha ohatra misy aminareo zany fodona am-pitiavana hoe ka hoe tsy mahavita amin'ny sakafo tsony dia mba mitenena fa misy karazan'olona zao mirangorango be te hihinana an'io sakafo tsy mety ho aninareo dia ty hihinana